anisany manana toerana fitsangatsanganana izay mahalina ny mpizahan-tany maro avy eto an-toerana indrindra indrindra ny avy any ivelany ny eto amin'ny faritra Tsimandrefana noho ny fananany ireo toerana fitsangatsanganana sy ireo harena voajanahary na an-tanety izany na an-dranomasina ka ny ankamaroan'izy ireo dia tsy misy raha tsy eto Madagasikara ihany. Fa ny any fikambanana vezo mitsinjony ho avy izay fikambanana iray eo amin'ny kominin'ny Beheloka atao amin'ny distrikan'ny Bilara faharoa kosa dia miavaka satria ao anatin'ny ranomasina ny toerana fitsangatsanganana izay hitana ireo karazana rena voajanahary an-dranomasina isan-karazany izay nampitondraina ny anarana hoe reserva ranolaly. Zahay izany dia fikambana eto Beheloka izay mananara hoe vezo mitsinjony ho avy. Io fikambana io izany dia mikarakara mitantana ny site anankiray site touristika izy io a izay ho hitanao eto Beheloka eto zany a io site io. Maro karazan-draha hitantsika ao anatin'ity site ity e, ohatra hoe misy toerana mahafinaritra ho an'ny mpizahatany ao a, indrindra fa ho andreo touriste reo a izay andraisana any zareo a, misy karazan-draha maro hitandreo izay anatin'ny site eto Beheloka io. Misy koa o afaka manao karazana fitsangatsanganana mandeha pirogue zany ny touriste izay mandeha mitety an'io site io a, ahitany zavatra marobe mahafinaritra soa zany ao anatin'izay site tantanany fikambana zay zany. Afaka manao somary koa zany ny mpizahatany a izay na vahiny na gasy io a mety aby izay tonga amin'ny site Beheloka ty zany. Ao anatin'izay plongé sous-marine zay a dia maro ny raha karazan-draha hitany a anatin'ny riaka ao anatin'ny rano ao zany, ahitanao karazana fia marobe ao, ahitanao karazana lomotsy ao, ahitanao karazana vatopara marobe ao anatiny ao. Fa miresaka n'ity site zay tantanany fikambana vezo mitsinjony ho avy ny ity moa zany a dia tsara ihany no mivola amintsika izay mbola tsy nahita toy zany a, fa misy karazana circuit maromaro a hita anatin'ity site ty zany. Ahitana site nagrota iray ny ao amin'n'ity reserva ranolaly ity ka ahitana ireo karazana lavabato maromaro. Misy karazana circuit valo zany izy io a, ohatra hoe ny circuit lavabato zao a izay maha hoe lavabato azy zay zany dia misy lagrota zany izy io izay any ho any amin'ny 5000 metatra zany halaliky ny raha io. Io lavabato io zany dia maro ny raha karazan-draha hitantsika ao anatiny ao a, misy ahitantsika fia karazana fia bevata ao anatin'io lavabato io a, ahitantsika koa anatiny ao a karazana vatohara zay miloko samihafa zany a hitantsika ao anatin'io lagrota io. Circuit lavabato zany a izay circuit zay, misy ny circuit beakora, misy circuit andomotsy, misy ny namangoa ankara miloko, misy circuit belovoky tandeo lava ary ny circuit a ankara malangy. Ireo zany le circuit valo a izay azo ny mpizahatany a azo ny touriste atao a ny manao vizita an'ireo karazana circuit ireo. Ny fikambana vezo mitsinjony ho avy koa moa zany dia manana karazana avantage zay andrasany amin'io fikarakarana an'io site io a, ohatra hoe ny fiarovana ny tontolo iainana zao natao manokana zany a io karazana site io a mba hiarovana ny tontolo iainana indrindra fa ao an-dranomasina zany ireo fiatsika reo rehefa voaharo zany anao tin'ny site io le fia de ao izy no mitombo zany le fia de miparitaka amin'izay a de lasa tombontsoa ho an'ny karazana olo abiaby izay miaina amin'ntya riakty zany a izay. Zay manana guide touristika izay afaka mitondra andreo mpizahatany reo a manao vizita famangia andreo fitidia andreo circuit abiaby izay nivolany teo reo zany a dia efa karazana fampidiram-bola ho an'ny faritra zany zay a indrindra fa zahay eto Beheloka zany
indrindra fa ho an'ireo tanora zay manao ny asa zay hoe gidy zay zany a mpitondra nreo mpizahatany reo zany. Dia ao anatin'izay koa moa zany a ny fidiram-bola ho an'ny mponina eto Beheloko, satria ireo mpizahatany reo dia tsy mandeha tanampolo reo, mandeha amintsika toy a amangy anao visite an'io sitytsika masosoa bibi io, fa mitondra vola koa izy ireo a, dia afaka mamivily zay raha avelintsika to mahabe karazana kokiazy ino avelintsika zay vokarintsika hitantsika amin'ny sitytsika ihany zay a, dia azon'ireo mpizahatany touriste reo a vilia zay le hoe mampidibola ho antsika zany a, ary mitondra soa antsika eto Beheloko zany ny fisian'io a sity zay karakarainy fikambanantsika io. Manentana antsika zay mbola tsy taty Beheloko afaka mandeha manao programa soa zany a nareo a, na gasy zay a na vazaha zay a, afaka mamangy a ty Beheloko zany mba hijery an'io sity mahafinaritra izay tantana ny fikambananay a vezo a mitsinjiny ho avy io. Tsy ho maty antoko nareo avy atoy a, fa hahita karazan-draha soa izay a tsy mbola fahitanareo a, indrindra fa ao anatin'io a sity a zay a karakarainay a atya Beheloko io zany. Na reserva ranolala ity moa zany a dia marobe ny surprise soa hitanareo atoy a, nataoko hoe na ny sakafo hoanitsika zao a ny hazan-drano a dia afaka mihinana aza fia zany zay mbola firaitsika zay mbola avy baka amin'nyriaka eny a no tonga de efa azotsika karakaraina dia hoanitsika zay. Misy koa reo toerana zay efa natokana ho fandraisana reo mpamangy za mpitsidika zany a ireo touriste zany a zay afahatsika nahatory aty Beheloko nareo a, de efa vonona fapareha ny toerana zay a handraisana antsika zay toerana mafinaritra sosoa biby a ao anatin'ny natiora zany. Dia eto koa tianay anatin'ny fikambanana vezo mitsinjiny ho aviny a ny maneho teny fankasitrahana fisaorana an'ireo zay mpiara miombonantoka zay nanampy anay manokana amin'ny fikarakarana itya reserva ranolaly ity. Ohatra amin'izany a tononinay manokana amin'izany ny ireo namantsika ao amin'ny WWF zao a, dia nanampy anay fomba manokana izy ireo a mba afahanay a mikarakara sy mampandoso tsara an'itya reserva ranolaly ity. Torak'izay koa ireo mpiara-monantoka hafa zay tsy ary voatonona eto a, dia makasitraka sy misaotra anareo zahay a zahay atao amin'ny fikambana zay a antsoina hoe vezo a mitsinjo a ho avy. Tsara ho marina fa anisan'ny mahaliana ity reserva ranolaly ity ho amin'ny kominy Beheloko ity, ka raha mahaliana anao ny tsidika ireo tontolo an-dranomasina dia afaka miantso ny laharana 034 08 376 34 na ny 033 99 689 21 ianao.